Nisehoana lozam-pifamoivoizana ihany koa tetsy Antsahabe ampitan'ny Kilehilahy ny andro androany. Fiara mpitatitra zotra 147 iray no nivarina an-tevana rehefa avy nandona fiara kely iray tsy nisy aloha ny aina nafoy. Arahantsika toy izao manaraka izao kosa ny fahitan'ireo vavolombelona sy ireo niharan'izany loza izany. Any Ambohijatovo aho dia efa hitako ilay dala hoe tsy mahay mitondra tomobil ity. Juste vao tapitra ny teniko misy ankizy vavy eo akaikiko eo tsy mahay mitondra tomobil vao i dia latsaka tao. Base. Nisy naratra ve? Ah, tsy nisy kosa. Nisy naratra ve? Tsy nisy ka, tsy nisy. Fa tsy mahay. Angamba ireny le receveur hoe zavatra eny am-piandohana. Ary nisy tômôbila maty tary aloha tary. Za zany efa hita be hoe efa haka efa haka efa hoe mba te hiodina zany hividy an'le tômôbila maty satria tsy tsy marina mihitsy hoe dia nefa efa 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 hita mihitsy hoe efa voa efa hita miodina zany dia tsy mety efa tanjana izy nanomboka nila vaniny anahy. Dia avy eo rehefa misy indray akanty ihany koa efa zany efa lasa aloha mbola début anao matoa matoa voa zany voadona satria izy nila vaniny anahy mbola nidona indray aho. Dia farany hanala taty amin'ny sisiny taty izy no lasa nitsoriaka tary hanala tary. Fampisongisongona fotsiny tonga teo izy tonga dia mifampisaoty fotsiny mifampitsambikina izany fa tsy haiko izay tiany tsy haiko na afa-mihaja ry zareo na ahoana. Tomobile plaisir iray ilay nijanona tato a, nidominy ity dia dia nidona teto amin'ny poteau teto dia avy eo ity tomobile ity tonga dia navilina io.